Story Island, Story Island. Je la calcule même pas. Je m'en fous d'elle. Non, tsy zegny za mbola mihinagna. Laisse tomber, laisse tomber. T'inquiète. Afaka. Ok, aza. Fiankana. T'inquiète. Ok, merci. Je cède ma place à Angela zany satria izy éliminé. Le parc andeha. Oh, dia amizay aloha tsy azoko amin'ny raha iny. Ah, antsika afaka mijery, antsika afaka mijery, antsika afaka mijery fa. Salut les gars. Salut. Ah, garde fa nahita rano fa kendriky. Fa io amizay mety magnefa. Za fotsiny za manafinafy za misy koragna hely ka. Azafady aminareo. Oui, c'est pas quelque chose que j'aime beaucoup. Genre faire répandre des fausses rumeurs à mon égard. Ah ouais? Ça, c'est pas quelque chose que j'aime pas et que je tolère pas. Déjà, je suis bien éduqué. J'étais bien éduqué. Zany tarmin'olo ampagnajagna. Et compliment, je sais pas na hainao dialecte zegny azafady. Tsy hainay zay Compliment. tsy nianatra. Ah, compliment, anao tsy nianatra? Tsy nianatra zay araka fahaizanao izy. Zay moa anao zay. Anao tsy ok. Anao tsy nianatra fa aminakahy zegny magnamia compliment olo tsy midika amy drague olo mama. Ambes. Za mivolagna aminao azafady afaka mivolagna anao Oui. boka io azafady. Za mivolagna aminao anao tsara, anao mitokiky tsaratsara anao montso. Tsy haiko e. Za mivolagna essaye de positiver de plus en plus. Za mivolagna tu rayonnes, c'est pas de la drague. C'est des compliments. Azoko. C'est pas pareil. Haiko, haiko magnafaka drague ndraiky compliment araka fivolagnanao. À quel moment je t'ai dragué? Là, on est devant tout le monde et Ok, des téléspectateurs. Vitanao. À quel moment? Voanalohany ankendriky anao ny anao voanalohany ankendriky 47 anao olo voanalohany nataoko tegna tato. Hainao tsara zegny nataoko namagna, niresaka namagna anao avagna. Dia nanome anao noho ny hoe tamin'ny resaka walawala tantaraiko aminao izy. Hatreto fôtony izy ty secret najanoko taminakahy rango tamin'ny épisode 1 ndraiky navian'izaho nataony public za tia raha za tia maly. Ngengeny. Accepteko zegny. Satria normal rô hivolagna zay fôtony tsy haindrô raha hors caméra, tsy hitandrô raha hors caméra. Nandeha antsika tamin'ny la piscine. Nandeha antsika tamin'ny la piscine Libertalia dia nisy approchement antsika roe. Nisy kolikoly zay antsika tagny. Ndraiky narary Juliana. Juliana narary satria anareo misy relation secret agnatin'ny villa ato. Baka taminao, baka tamin'ny relation nareo ndraiky Juliana, navian'i Juliana jaloux, nisy alahelo be taminakahy, navian'izy nirafy za baka tamin'ny Libertalia jusqu'à tato. Ndraiky nantoniako teo foana aminjay nivolagna taminakahy, neliko anao Juliana tamin'ny tsika nikôlikôly tagny. Ah volaniko, kaiky moa nareo misy relation, nantoniako anao. Ah ozy neliko izy ho anao fa ok volaniko andraso za calme izy antoniako izy fa tsy ko hisy ko resaka karakara zay volaniko taminao za fa tsy hikôlikôly mikasika anao eky fôtony antsika tegna nikôly be za tegna tsy nahay relation tsika tsy relation nareo tagny ambesa mbo tsy tapaka za ambesa mbo tsy tapaka za tsendriky tapaka za 47 ambesa vita zigny ny walawala za ndraiky Juliana tato nivolagninao aminjegny Angela impoli est-ce que olo impoli hainao, olo nilainao tsy mety impoli sa le hoe zanamaly Juliana ny non tsy tapaka tsy tapaka za est-ce que za nilainao za tsy nety tsy hagnano aminao sa hoe zanamaly Juliana nitady malo aminakahy rô malo aminakahy avy any za impoli koa baka amin'olo mimalo za zegny agnanaovanao za impoli. Tsy alahelo impoli. Oh! Mbesa, mbo tsy endriky tapaka anakahy bôka karaha ataonao nivolagna teo. Mbesa karaha ataonao nitapaka, karaha ataonao nikoragna teo anao tsy tianao nitapahagna ataoko ninakahy. Nandeha, oh koa baka amizegny anaovanareo za impoli, oh za re impoli, tegna ataova impoli pro max za fôtony za impoli, za koa tsy korigna, obligé za hamaly. Vy tsy mikegny koa tsy misy mpankegny. Donc faharoe. Tsy raha tianareo, raha tianao nde ataoko ato fa raha tiako koa nde ataoko. Karaha zay koa za. Ary faharoe, fahatelo, antsika ty tato tsisy hoe. Tsy voatery le raha ino fivolaniko zegny, tsy voatery raha jiaby façon-nakà jiaby zegny ho tianao, ampody karaha mitovitovy teo fo. Fa efatra, diako ato volaniko de za mba tiako gagner karaha olo jiaby, de namagna za diako ato. Ampodiko aminao zay ka tsy za tsisy alahelo aminao volaniko zegny fa tsara raha marigny miboaka eto fôtony za izy zegny naviany walawala baka tamin'ny question Juliana, baka tamin'ny Juliana, baka taminao zany poste ny nino zany ny approcher anao igny tsy tian'i Juliana. Tapitry ny nakà, mbô tsy endriky tapitry fa kô misy kô raha hafa ndraiky mampodiko aminao ndraiky koa ny. Nantogniko anao, oui. Fa olo jiaby tary nagnantogna anao. Novolaniko tamin'ny malinao reo Juliana tao. Nagnantognako anao, anao nibarara, anao nitomoay. Nanto olo jiaby tary nagnantogna anao ary za tegna tsy nidoko ela tankilanao tary. Par rapport manafo jiaby io. Compliment raha ataoko aminao. Mi-motiver si aminareo agny volagniko hoe mi-complimenter olo ça s'appelle de la drague, ok. Ok. Zay mahay magnafika zay bavy. Ya. Si aminareo agny complimenter quelqu'un ça s'appelle de la drague. Ok. Mais za manokana mama za tsy ary nisy arrière pensée hidrague anao. Za mintsy mivolagna aminao isan'andro anao vorondolo. Anao tsara fa anao vorondolo. Oui. J'accepte je suis vorondolo parce que za tsy azonao. Non, za tsy tia azo anao. Je peux avoir mieux. Ok ka tsy haiko, ampodiko ndraiky aminao e, ampodiko ndraiky aminao koa baka. J'ai déjà mieux. Ampodiko ndraiky aminao volagno koa baka amy za namaly olo mikegny za nanao ny hilaza tsy ni-accepteko agnanaovanao za impoli, impoli pro max za ô, accepteko. Tsy zegny nagnanaovako anao impoli par rapport amle andra aligny tsy atsika za raiky loger ato, ze nivolaniko mivolagna moramora anareo roe, anareo roe Juliana samby nivolaniko tamy moment zay. Non, tsika tsary nisy karaha io resy niavisantsika tato. Tsary nisy. Par rapport ny vote-ko ampodiko aminao fôtony anao nanontany koa, olo jiaby bien éduqué aby, olo jiaby anao tsy anao fo, Fa za bien éduqué, za même complimenter olo, mavesatra. Baka eo, par rapport ny anao tamin'ny olo nanontany za koa par rapport ny resaka, za tsisy le temps handany calorie aminao, fa raha nitsokorinao rango voanalohany za nitsokorinao igny, merci quand même. Bravo! Ah za impoli pro max fa hitantsika eo zôvy ny tegna impoli amintsika roe mbo miboaka eo fo izy ty zôvy ny tegna impoli est-ce que za sa anao? Koragniziko am-pagnajagna anao volagniko. Za tsy fagnajagna fo fivolagnana izy, za tsy resaka fagnajagna n'ino na n'ino ho anao zegny. Anao tsy mijery, ny vie za nanagna choix nifidy anao par rapport amy lera nandalo teo. Hafatrafatra anda aligny. Tsy olo hafa Tsy zaza raiky hafa baka épisode zaza fa raiky miboaka olo raha zegny. Hafa baka Anda zaza aligny raiky olo volaniko. Anareo hafatrafatra hoe Juliana tato. samby nataoko ny Hafa zaza raiky fa ninao zegny mihitsy le karaha hoe raha ohatra an'zay karaha hoe za anao zegny karaha olo mavozo za tsao iboely le secret. Za aza avozoanao Tsisy raha baba. tokony avozoarako anao. Avozoanao fa i raha Tsisy raha secret io avozoarako. zegny mbo hiboaka Ah, fo tsisy raha izy io. secret. Ary izy io mbo Raha hiboaka la fo majorité jusqu'à ny raha farany. jiaby amintsika ato filmé, tsisy raha secret io. Misy secret tsika. Tsisy secret io. Ok. Antaranao ndraiky Juliana, tsy secret sa Tsisy raha secret? secret zegny. Ah, anao nidiraka za tsy secret sa Za tsy nidraganao. Tsy haiko karakôry vision-nao fahitanao donia, tsy haiko karakôry mahazatra anao amin'ny entourage-nao, fa amle fitarimiagna nahazo zaho, fomban'olo Tsara mi-complimenter taiza olo. anao babe, Amle zay tsy fitarimiagna tsara nahazo taiza. zaho Fôtony bôka antsika zay volagniko. zay antsika Non, hagnano za tsy hoe mankaratsy mampadio fitaizana tegna anao. antsika devant hoe caméra za ty Ah non, tout za tsy ça. mampadio tegna, za tsy mijery Tsara mahita ny taiza anao vahoaka maloto. babe. Za Non tsy tsara mijery mahita taiza. ny Za tsy vahoaka tsara maloto. taiza de Fa accepteko za le tsy tsara aminakahy taiza. tompony, Fa le raha aminakahy aloha za aminakahy tompony. fière aminakahy. D'accord, Za za olo makaraha hoe zay koa ny za aminakahy. mivolagna ny marigny, za koa misy raha tsy tiako volagniko amasony karaha nataoko mivolagna izy taminareo jiaby teo, izy koa nataoko direct Juliana tsy tiako za tatatatata Ba, izy de après volagniko taminao koa. nivolagniko za tsisy raha Fa tokony anao koa tsy volagninao volagninao aminakahy e. maso, nagnino za Tsisy tsy raha olo tokony nidraganao, za ataonao volagninao nidraganao, ça se fait pas. Ça se fait pas Tsy mama. nidragy za anao, za ndraiky ndeha hamorogno anao fa hidragy za après. Ça se fait pas. Misy Anao olo edy mi-attirer za magnino agnatin'ny za villa miaraka magnino amintsika ato fa magnino za tsy anao. mivolagna folany fa nagnino izy Tsy andeha anao anao. anao mazôvy. Misy, voilà anao koa mazôvy. Misy olo mi-attirer za ato volagniko fa tsy anao. Mba aza Aza magnaparitaka Non, faux za tsy information. mivolagna Azafady anao. aminao. Eh, Tsy kony hitanao anao mikoragna anao kony aminakahy en couple moramora. ato e. Anao kony en couple ato e. Ino ma raha tokony ndi hoe ndi volagniko fa anao hidragy za. Anao ny en couple ato. Anao zio tsy Agnatin'ny megnitra volagnitsika ato. Tsisy raha mampamenatra za hivolagna zay. Franchement quoi. Olo jiaby ato au courant amy raha zay. Bah, de toute façon zegny zay tondrasanao vision-nao, fa le vision-ko zegny Olo zambarako jiaby anao ato zegny. Au courant amy raha zegny, donc za tsy afaka hoe ndeha môrogno hoe anao andeha ilazanao zôvy. Au courant olo jiaby zany ilanao. Non, tsy question anao nilaza au courant, fa le hoe anao ndraiky Zira au courant olo jiaby, fa anao nilaza akory mahatonga anao andeha ilaza ke ny ataonao ndevananao en couple ah, anao andeha ilaza Bah, ny izy ataonao boka en volaniko couple. aminao zegny. Tsy, ça se fait Izy pas ça. volaniko aminao, anao mety zatra draguen'olo zay tany amboanao. Anao mety zatra draguen'olo Na za ty olo tsy parce que mpiboaka feky. je sais pas pourquoi. Na anao za mety olo tsy zatra mpiboaka tragno draguen'olo. feky za hitanao. Tsara hoenao Fa zegny. amle amy Za tsy olo façon-nakà izy mpiboaka fa volaniko hoe zegny, le façon za nakà. tsy andia za zao andia aboka anao edy ka. Za tsy aboko viaviko baka tsy fomban'ny ghetto many. Anao edy aminareo jiaby ato. Tsy fombanakà miaboko viavy. T'inquiète. Ary izy volaniko zao. Fa Misy olo za aza miatire za ato, vozoanao fa volaniko tsy aminao anao. zegny. Avô za tsy mahavozo anao. Tsy resaka fatahoragna, koragny hevitry nakà koragniziko aminao zegny. Basy zegny fa Ho max. Atsika olobe Za tsy atsika mety koa fa koragna. koa anareo zegny koa fa mifankahazo anareo zao hoe zegny le raha tsy tianao, de i quatre koa mivolagna raha tsy tiany, de basy zegny satria tany misy olobe zegny tsy miady zaza. Voilà, matoa atsika zao zay ndraiky ry Basta zao fa misomotry, matoa raha indesinareo eto koragna zao misy dikany karaha zegny ke, fa regny izy io regny ny raha tsy tianao zegny, tsara atsika tragno raiky zegny mba hoe mba mifandrobodroboky zegny atsika, voilà. Donc zay fo raha ambarako anao, za tsisy koragna lava aminao fa zegny, donc afaka ambarako anao niany zegny karaha zegny. Za izy ka volaniko zegny atsika samby eto, izy atsika samby hifamela amin'igny zay. Appelle-moi, appelle-moi impoli pro max volaniko aminareo. Ambesa moa, ambesa moa anareo tsy hoe mifamela. Za tsy raha satria anareo za tsy tsy magnano salahelo diso izy. Io tsy sala voilà, Za magnambara io tsy magnambara hevitry nakà. diso izy bakeo anao Za tsy magnadiso voilà izy. Raha tokony Za ataonareo ty zegny tsy haiko zay raha tokony ataonareo zegny fa Tsy mazava magnadiso izy zegny izy za zegny. fa hainy le raha tsy tiany ty, bakeo fa hainy koa le raha Za tsy tiany ty, fa mivolagna hoe de raha mifagnarahara tsy amizay satria natao, tsika olo tragno araiky. Misy olo mitiré za magnano fa tsy anao. Mifagnarahara. Donc izy koa aminahy aloha, aminakahy manokagna, Fotoko ndraiky aminao raha koragna ty, ameko tsy haiko anao fôtony za ty tsy fa hiarahigny ato fôgna alors que anao non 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 mbesa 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 fa ninakahy koa tsy korina rô za volaniko zegny mahaiza matoa za matoa vy mikegny volaniko tsy maintsy misy raha mampikegny izy koa tsikoriky mahita fa za fa mitsikoriky ameko kolo anao ameko tsy haiko anao aza fa mitsikoriky fa fankahita. Ao fa ça va, mifagnarahara amizegny atsika tragno raiky, voilà atsika vita zegny, atsika zao miaraky hiaigny fô tsika isan'andro eto. Bon, atsika zao amizegny atsika zao boka mbola agnatin'ny le mianatra miara-miaigny satria mbola agnatin'ny ya mbola agnatin'ny voilà mbola agnatin'ny le mifankafantatra hoe kay karaha zao le fomba hoentiko miara-miaigny amin'ny ngiahy ty, karaha zao fomba hoentiko miara-miaigny amin'ny jiaby ty, karaha zay. Ah, tany misy olobe sy miady zaza, za tsy maintsy mivolagna ma sœur e. Ah, za tsy maintsy mivolagna. Donc tsy normal koa misy zavatra tsy mifanaraka ohatran'izay. Za koa matoy lafo zay tonao. Tsaratsara zany mifanaraka e. Izy zay. Koa fa tsy haiko zany fa izy zay fa. Fa pare fa milamina zany. Tsika amizay de angala ambiance e. Allez, allez, Story Island, Story Island. Maro nagnadaladala nefa tsy hagnano raha tegna fitiavako ro ianao, yeah. Nataoko manaza raiky fô tsisy ankizarazara Somba ato, somba ato anjarako le ampitobiko foko. Ino eky zegny agny e? Za karaha navozo ndraiky. Tsy vava quoi. Ao an. Tsanga ino, tsangana. Pare? Tu penses à quoi? Ouais. Zéro motsy. Viens, viens. Mety tsara no. Karakory fahitanao effort nakay? Anao sady mahay. Za tsy baka tsy baka Nosy Be za fa je fais tout pour toi. Anao tamin'ny première jour antsika nifankahita zany. Anao hitako nandale zavatra zany zavatra tsy zahany fa zao mijery za manara-maso jiaby iza manaingy hitako zany mety aminakay sora mama fe sora zany e juste raha foana fa toetra tena jerevako aminazy iza zany mba hitako hoe mifanaraka aminakay zany amin'ny toetra amin'ny anatin'ny villa ao de zaho mijery foana hoe de zaho amizay zany nahita hoe pourquoi pas toi. Zay nanapa-kevitra hoe zay rattraper. Ino zavatra tokony ataoko zany mba hoe handresy lahatra anao. Ty ny prépareko zany, c'est pas beaucoup hein mais baka amin'ny fonakay. Satria depuis le début na tsika mbola ivelan'ny na tsika mbola ivelan'ny aventure, publier candidat tsiraidraiky page, za mijery hoe iza manaingy zany mety aminakay zay. Voalohany physique zany e, anao fa anatiny. Za tiako manaingy curly, de taille-nao koa tiako be. Any manko lehilahy tsy mety koa tsisy namana. Antsika ato amizay zany anatin'ny 5 semaines antsika ato, pourquoi pas avec toi. Za fa paré neny. C'est gentil. Franchement, tsy nieritreretiko hoe raha karaha ty zegny andeha akahinao za mbarako andeha hoe andeha hihinahina amin'ny restaurant et tout. Surprise be za tamin'ny raha nataonao ty. Tegna tiako. Tiako zay ah, tegna tiako. Et je te remercie. Tegna Mais surprise. avant tout, je peux mettre Quoi? Ataoko eto. Vas-y. Voilà. Regarde moi. Merci. Manao ty romantique fo. Oui, za tena romantique be mihitsy rehefa misy za koa misy zaka tiako, je fais tout mba azahoako azy. Voalohany igny zegny Non, juste azavaiko aminao izy iny. Za tsy hoe mampiangotra anao fa za mbola mijery manara-maso aloha sao de diso safidy. Za ndraiky sy za tsy diso safidy intsony satria efa hitako jiaby toetra manaingy jiaby io anao hafa mihitsy. Anao tena différent amindreo jiaby. Anao calme. Tu es belle. Tu es charmante. Regarde-moi. Wow. Ampamaingitra za raha tô. Sérieux, sérieux. Bah merci, c'est très gentil. De anao koa tena hoe gentil koa anao, tena gentil. Tsy adinako le vitanao tam'le za narary vavony iny. Anao zay raiky zay hitako sy sahirana taminakay natrika anakay nandeha ta l'hôpitaly et tout. Je te remercie beaucoup pour ça. De ahoana ma tsy itiavan'olo managny karaha zany? Ah, Milama. Bon, on va commencer. Hainao tsara moa fa voalohany sambany amin'ny fiainako nanao raha karaha taminao. Za mahavita magnano cadeau, fleur et tout tamin'ny ex anakay sy ny tariny fa ty vaovao aminakay raiky. Tsy nieritreretiko feky hoa za hoe anao andeha hagnaboaka raha karaha ty fa mbarako raha andeha nitantany hafa karaha zegny tondrasako taloha igny za. Ah ouais, Nieritreritra za hoe hitako mihitsy anao nandeha taloha. Hitanao hoe andeha mbarako andeha miboaty. restaurant. Ah oui. Za mila zavatra somary miavaka za. Ah, zaho aminakahy za karaha zany. À notre date. Tianao? Bon. C'est mon préféré. Aty vin rouge. Ah bon? Ouais. Mahay raha zany. De parle-moi de toi. Za zany tia fantatra anao amin'ny vraie vie zany. Genre vraie vie raha niaignako zegny. Raha niainanao, fiainam-pitiavanao. Za zegny mbola tsy ary nisy hoe histoire d'amour zay tamin'ny fiaignananakahy. Za io miaraka amin'io fa za zegny mbola tsy ary nahazo hoe olo iarahagna mampiadana za karaha zegny. Za io miaraka amin'olo toujours ampimpizarian'ny lehilahy, toujours manambitamby lehilahy zay karaha zegny za fiaignananakahy. De za mbola tsy ary nahazo siron'ny fitiavagna hoe itiavin'ny vady zegny. Mbola tsy ary nahazo. Presque mahazo lehilahy mampirafy, lehilahy tsy mijerijery za karaha zegny. Ho azonao zany. J'espère que anao tsy hagnano karaha zegny. Zaka tsara karaha anao moa tsy mendrika mijaly. Mais chérie. Non. Raiky zany la vérité. Anao tsara. Ah bon? Anao tiako. Ino? Anao tiako a. Mety hoe olo zany mahita hafa fa le amin'ny masoko zany. Tsy haiko na hoe les yeux de revolver. C'est gentil. Oui, Merci sérieux. beaucoup. Ok. Bon. Ino raha tena tianao? De ino raha tsy tianao amin'ny toetra volaniko zany? Za e amin'ny fiarahagna, za tsy olo sarotiny. Fôtony zaho izy volako aminao zegny za ty kôfa miaraka amin'olo, za toujours le manambitamby, manambitamby lehilahy et tout karaha zay fô zegny mahazatra za fiaignananakahy. Za tsy olo sarotiny. Ny raha tsy tiako fo amy relation mavandy, zay fo raha tsy tiako. Même si raha igny mara- même si raha igny mafy, tiako fô anao mivolagna la vérité aminakahy karaha igny mba ezaka miomagna zegny azonao. Fa le mavandivandy aty ary tsy mety aminakahy, tegna tsy tiako. Bien entendu. On verra. Misaotra anao koa zany za tonga naneky invitation anakay. Fa bevata be aminakay zany. Anisan'ny dingana maventy aminakay zany le fanekenao androany ty. Satria za navozo anao tsy haneky invitation baka amle raha jiaby nandalo teo. Nanomana surprise ho anao koa. Ankoatran'ity misy surprise hafa aminakay. Mbola misy hafa koa? Ah oui. Mais là c'est déjà bien. Ah oui. Fa ampy ty e. Ah. Tapeno masony. T'as deviné quoi? Voilà. Rojo izy ity e. Tsy dia valeureux karakory fa fo manolotra azy bevata. Souvenir aty première date tsika donc aza negligena fisian'ity amin'ny tendrony. Merci beaucoup. Story Island, Story Island, oh. Story Island, Story Island, oh. Asa aiza amin'izao ahitako olo vaovao zay jiaby nandalo karaha tsisy raha nandalo. Za moa zany ni-invité Teriska amin'ny date zany. Dia nandroany zany zay nanatanteraka le raha io, nataoko surprise taminazy. Izy zany mihevitra raha io amin'ny restaurant nefa le raha nomaniko ta plage zany. Tany zay tany dia nampiomana azy zany za tamin'le raha. Dia tonga tany surprise be zany satria hainao kamo gentleman magnano raha zany tsy maintsy hein atao am'le mampanjary azy zany. Za mila izy mihitsy zany vaky vava izy hoe basta ty tena vonona mihitsy am fiara- am'ty relation ty. Dia nanomana zany zaho raha jiaby nomaniko tany, pare raha jiaby zany tany dia niaraka teo e. Iza hitako ah tsy karaha mahazatra le pôzy nataony nandroany zay, zaho maty amin'ny taille-ny eto zao, tena sérieux zany, maty bro, tena maty za. Tiako tiako loatra zany izy niany e, différent. Dia izy koa zany amin'ny mahazatra zany, alohan'izaho ni-inviter azy tamin'ny date, za manao analyse manangy jiaby ato anatin'ny story island ato hoe iza zany hitako hoe metimety amin'ny feeling amin'i Basta. Dia manao analyse za, za mahita hoe mama ty, ty izy ty. Zay miady feeling e, zay tena miady feeling za ndraiky mama raiky. Raha jiaby manjary. Dia teo zany zay niresadresaka tambany tany, tamin'ny rano tany zany, romantique quoi. Resadresaka zay hanao raha jiaby nifampiresaka fiainana izy mpitantara fiainana aminakay le hoe expérience vécue-ny amin'ny fitiavana ty, za matoky fa tsy hiaina an'izany izy aminakay e. Zaho badman romantique, kôfa magnano raha fa tonga de sûr. De hita eo zany tohiny e, fa izy zany tena manaingo manaitra anakay ato, izy attentionnée, elle est gentille, cool, jolie, belle, tout, complet raha jiaby. Je lui ai dit bonjour. Rien de plus. Mahafinaritra ny fianarana. Mahafinaritra ny fiarahana tamiko, même si juste 2 semaines, de bon voyage. C'est tout. Za aloha ravoravo nahafantatra Lupac satria tao voalohany za tsy nieritreritra hoe ho namana zay ndraiky Lupac. Tegna olo cool be izy, tegna ravoravo zany izy tsara fagnahy, izy mahay miara-monina amin'olo. Donc je te souhaite le meilleur, Lupac, je te fais un gros bisou parce que je t'aime énormément et voilà, gros bisous et surtout merci pour tout. Bisous bisous. Ia, izy igny moa araka ny fanoharana malagasy igny, aomby namanan-drano zegny, ny be koa tovanana, efa feno koragnanareo jiaby teo fa tsisy tokony hanampy eky. Nahafinaritra ny fiarahana Lupac e, tegna soa ny fiarahantsika e, karaha zegny de za mirary anao mba tafita amy tanjonanao anao izy koa misy raha tianao atao agny, de izy koa anao avy a Nosy Be, aza magnano vahiny fa anao efa misy havana eto, ato Angela, Ndriany reto, za koa mbola eto, de karaha zegny tsy nanegny za nahay anao, tsy nanegny za niditra amy émission ty, gros bisous, zay tsy magnadigno anao, za matoky fa anao tsy magnadigno za. Lupac ty zany a de mba sôsy akia de amin'ny herintaona ndray raha mbola vonona anao. Presque koragna mikasika Lupac zegny izy merci beaucoup Lupac, sady magnamia za Lupac tegna ngôma le tsy nampoizina zegny fandehananao igny, un jour mbola andeha hamangy anareo Majunga agny zahay, karaha hagnano vakansy aminareo agny, anao koa zegny mbô un jour koa zegny mba andeha aty koa zegny aty fa amintsika vita tena fô welcome. Nahafinaritra be fotoana niarahana tamin'ny Lupac et j'espère que ho salama olo hialany ato, ho salama tsara ke hijanga tsara ary mety andeha Majunga ato ato fa vita ratsy. Ia, fa vita. Ho an'ny Lupac zany afaka ty, antsika vao niarahana indray fa mifanaraka hoe mifanohana jusqu'à farany zany fa tratran'ny penjy fotoana zany anao tsy afa-miala fa misy tsy salama aminareo any de mirary soa ho anao, mirary soa koa ho an'ny olona marary zany sitrana tsara de anodinao foana ty Basta, Majunga, Majungaise, eoa mirary soa de mifankahita koa antsika Majunga tany antsika bôka tsy afaka miala, mirary soa zany de manentana anao koa mba hanohana dainao foana koa Majunga. Ho an'ny Lupac, za koa zany tsy mivolagna anao mandeha fa za ndraiky ma-comprendre. Du coup zegny, angatahako ho salama tsara le olo andehandehananao agny. Manana namana anao misy zay, na anao tsy agnaty ato ko misy azo fampitopitopegna na zay lera zay miala ato, anao topeko fo, karaha zegny, soavadia de mirary soa. Story Island, Story Island, oh. Story Island, Story Island, oh. Asa. Hey, yo, Sean. Hey, tell me this pretty body, pretty baby, girl again. Pretty, pretty body, pretty baby, girl again. C'est bon. C'est bon. Ay! C'est bon pour le Inona ny caméra tsy maharatsy loatra. Je sais pas, tu fais des trucs. Je sais pas. Mandeha mivavaka. Oh! Moi, je décide de partir parce que moi, j'essaie de m'intégrer avec tout le monde. Mais personne ne m'accepte. Du coup, moi, je préfère partir chez moi, rentrer chez moi. Parce qu'au moins, chez moi, je suis tranquille. Je suis moi. Pas besoin de me ridiculiser devant de caméra. Bref, voilà. Merci à tout le monde. Au revoir. Mahay mandoko ireo. Fa za ndeha alohaloha hely nao. Ndeha afindranao aloha. Ok basy. Mahay mandoko ndraiky ireo fa tsy haiko fa de. Tsisy paosy. Tsisy paosy za. Atao ino? Taiza misy letsiky? Ah, merci beaucoup. Izy ty azoko. Allo basy. Za letchi aloha za. To dia efa micommande nareo a. Za to. Tonga de commande zay. Téléphone faizy. Ndraisa. Anao avy boka eo. Nefa hicommande letchi amizay. Ok basy. Tondro araiky tsy mba tanàgna, tragno araiky tsy mba tanànanananana, miaraka amin'olo maro. Ela nandrako. Za ndraiky karaha faible. Raha drako kabaka ty. Enfin, hier, je suis rentré chez moi parce que j'en avais marre. Parce que moi, j'essaye de m'intégrer, mais j'ai l'impression que certaines personnes n'arrivent pas à m'accepter. Je sais pas pourquoi, hein. Ah, tsy magnino nareo. Hitanao Angela e, za andeha. Hainao hoe ino problème de tsy maintsy hoe mandeha. Le izy tsy hoe te hiala aminareo, tsy te hiala am'le aventure fa le izy problème de tsy maintsy miala. Fa za zany tiako hanome conseil anao kely satria vao nanomboka aloha raha ty aloha kisomasoma nandraisantsika anazy. Hoe raha namboarimboarintsika teny et tout ça. Après raha ty tena lasa réalité de tena lasa nitouché antsika personnellement le zavatra mi-se passe ato. De avant de partir zany zaho maro be zaka tiako tenenina aminao, misy conseil kely ameko anao zany satria tsika ato anareo moa zany za fa hiala fa hoe hiaraka hiaina amin'olona anao e. Oui, reo tena mahay hoe mahay miaina zany hoe rehefa eo caméra et tout ça zay olo hafa, rehefa tsy eo de zay olo hafa. Antsika aty mankony zany, oui, antsika zany maro be olo tsy maharaka tena la vérité fa raha teneniko aminao hoe na inona na inona zavatra mi-se passe zao ty, aza miraharaha raha ataondreo intsony. C'est ça en fait. En fait, toetranao zany ny hitako hoe anao zany koa mahay zavatra raiky de tonga de efa tu parles. Zay fonao zany mila soronao. De manomboka zao ty aza manao an'izany intsony fa lasa ratsy foana anao am'izay amin'olona mahita nefany c'est pas du tout ça. De anao zany mila mitandrina zay zany raha tiako tenenina am'izao ty hoe aza miady amindreo intsony. C'est ça en fait mon conseil hoe laisse-les parler et tout ça. Za hiala amin'ny aventure fa anao tsy maintsy mbo haheno zavatra mahakasika anao ho tenenindreo satria olo jiaby mahita an'izany. Ary raha olona tena misy fo tsy maintsy hiteny aminao zao anie raha tenenindreo mahakasika anao à propos satria manahelo anao olona. De raha anao zao ty maheno an'izany, aza setry intsony amindreo parce que reo intelligent be et tout ça, reo mahay hoe zao izy tomana an'i Angela, après t'es toujours la méchante au niveau de tout le monde, au niveau même candidat ato, ohatrany hoe anao zany méchante. Tsy maninona, aza miasa loha, aza miasa loha fa De za eo foana, za eo foana, même si za tsy atsony, je serai toujours là pour toi. Moi aussi. Tsy haiko comment l'expliquer. Anao ndraiky tena hoe quelqu'un de bien zany, quelqu'un de bien fa tsy tsapan'olona jiaby raha zany manko zany. Tsy maninona. Olo samby amin'ny fizahavany de ino moa izy teo? Olona zany tsy Non, olo samby afaka manao, afaka mankaratsy zay tegna ratsy, afaka mankatsara zay tegna tsara fa za mo mijanona za ihany. Aza miréagir raha tena Non, za tsy réagir intsony. Satria reo fetsy be. Reo tena fetsy, tena fetsy reo, tena fetsy ary haindreo misikotra anao de hoe anao karaha ty ty, après haindreo réaction anao hoe tsy maintsy hoalahoala anao de après anao ndreo ratsy jery nefa ny ambadika zay maro be le raha ambadika ny zavatra mi-se passe. Oui, je sais. De anao zao ty calme foana amizay. Oui, ça va. Za eo foana. Za eo foana koa. Tu vas trop me manquer. Oh là là. Manahelo be zany. Nahazo namana be za. Tiako foana indrindra. Anao amizay izy koa andeha, hitanao hafatra anakahy aminao fo, le personnalité maha anao tazomy le izy, le fahendrena anagnanao, ok? Za matoky anao fa anao olo azo atokisana fa tsy karaha le monde iaignantsika ato mihitsy zegny le image tokony ho anagnanao fa bon, igny moa zegny le raha misy, an io kaofa miaraka amin'ny amboa lambo de amboa lambo fo na anao olo tsara karakôry, alô andeha. Manafo adaladala zay tagnako. Tega. Hein? Normal. Normal isika. Za eo foana. Teza. Teza. Le ampitoboko foko mitady fitiavana. Somba ato, somba ato anjarako. Le ampitoboko foko mitady fitiavana. Story Island, Story Island. Raha io tsy resaka sora, tsy resaka vola.